Jesosy Tompo Andriamanitra velona dia mbola misaotra anao Jesosy ny amin'izao fotoana izao dia fotoana farany Tompo malala indrindra fehan'izay zavatra rehetrarehetra ny tenenina. Jesosy ny angatahako dia mba hiraha tamin'ny masinainy ahafantaran'ny olona ny fotoana Jesosy hoe tsy hisy fotoana intsony alohan'ny hiverenanao. Mba hiverina aminao ny olona raha mbola misy eto Jesosy olona tsy nahare, tsy nalala, tsy nahafantatra. Eo avy zany Jesosy Kristy Tompo izany dia androany Jesosy ny fotoana hiarahantsika Jesosy hanavitra azy Tompo malala. Sotra Tompo. Amen. Ny androany ny fotoana farany alohan'ny raha ny finoako alohan'ny fiverenan'i Jesosy. Andro farany betsaka ny olona tena tsy mino avery mifangano ny fiverenan'i Jesosy. Fa mitenenareo fa tsy hisy tsony famantarana ho an'ity génération ty na ty taranaka ty alohan'ny fiverenan'i Jesosy. Efa volona daholo ny zavatra rehetrarehetra, na ny lanitra, na ny kintana, na ny volana, na ny politika, na ny Israël. Amintsika amin'ny teny izao dia miandry fotsiny zareo alohan'ny hanaovan'ny troisième temple. Dia ho hazavaina amintsika daholo zany rehetrarehetra zany. Jesosy ny teny tao amin'ny Matthieu 4:20 hoe izy ao izy mpanompo mahatoky fakitsika kely zay. Matthieu 4:20 andininy fa 4:5. Matthieu 4:20 andininy fa 5:5. Izy moa ny mpanompo matoky sy manantsaina izay mitondre ny tompony hifeny mpanompony mba hanome azy hanina amin'ny fotoana. Sambatra izany mpanompo izany raha avy ny tompony ka hita azy manao izany. Lazaiko amin'ireo marina tokoa tendre ny mpanapaka ny fananany rehetra izy. Fa manao kapo izany mpanompo ratsy fanahy izany hoe maharitra ela ny tompoko dia mikampika amin'ny mpanompo namana izy ka mihinana sy misotro amin'ny mpamamy. Dia ho avy ny tompony izany mpanompo izany amin'ny andro izay tsy napoziny sy amin'ny ora izay tsy fantany. Dia kapony roa izy ka omeny anjara any am-piatsara vilatsy any misy fitomanina sy fikitroana izy. Tenen'i Jesosy dia izao ny mpanompo matoky izy dia mianona ho an'ny fotoanany. Zany hoe ny sakafo misy amin'ny fotoanany. Raha ny zaza vao teraka dia mena ronono. Fa raha ronono foana no menao ny zazakely 12 taona izy menao ronono, 20 taona izy menao ronono, tsy mitombo izy. Zany hoe ny tenin'Andriamanitra sakafo misy fotoanany. Andro farany zao ny sakafo amin'ny andro farany dia fiverenan'i Jesosy Kristy Tompo. Zay ny fotoanany. Marina zoto andinika ao izy dia hitombo ny fahalalana amin'ny andro farany. Fa mampalahelo fa tamin'ny herinandro iny nahita afisy dia misy pastera dia mivadiny eo akaikiny eo dia misy pastera 4 sa 5 eo ambany eo. Dia nisoratra eo amin'ilay izy amin'io hoe fahasoavana manetsika fitahiny. Zay ny toriana ankehitriny. Raha ny tenin'Andriamanitra dia zavatra hafa ny tokony soratany eo mibebana rehefa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Jaona rehefa nitory teny dia mibebana rehefa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Jeremia 3:20 taona nitory fibebana foana. Jesosy miteny mihitsy mibebana rehefa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Petera mibebana reo dia oka hiala amin'ity taranaka ratsy fanahy ity. Fa ankehitriny tsika zavatra ohatr'izany ity tsika le ronono. Zazakely rehefa mitomany dia mena ronono izy dia mangina. Zay zavatra tiany zaza zany. Zay zavatra tiany vahoaka zany ny toriana. Fahasoavana manetsika fitahina. Zavatra ohatr'izany fahombiazana jamba mitarika jamby. Fa raha mba fantatr'ireo mpitondra firazahantsaha, mpitory, pastera sy ndraitraritra ny akamaroany mpitory ankehitriny izay antsoina hoe évangélika, ny famarinan'ny tenin'Andriamanitra raha mba nafantatra ny antsoina hoe famantarana amin'ny Baiboly izy dia zavatra hafa notoriana. Fiverenan'i Jesosy. Tsy angano an'io zareo hoe tahaka nahitanareo anavely loatra izao nahitany olona maro an'i Jesosy Kristy Tompo hiverina eny amin'ireo lanitra. Misy karazany olona roa voalaza amin'ny Baiboly. Ao izy malala dia ao ny tsy mahafantatra.
dia tsy mahafantatra voalaza mihitsy hoe ho andro tsy mahafantatra dia ho tampoka aminy fiverenan'i Jesosy. Hitanareo le mpanompo anankiray ozy izy dia ho avy ny tompon'izany mpanompo izany le lalao le variana ho avy tampoka. Amin'ny apokalipsia izy miteny mihitsy hoe fakitsika kely apokalipsia ankehitriny mantsy raha vao miresaka hoe fiverenan'i Jesosy dia tsisy alala ny andro na ny fotoana. Izay daholo ny tenenin'olona antsika. Fa Jesosy ny teny dia voalazako anareo ny zavatra rehetra. Apokalipsia toko fahatelo andininy fahatelo tapany be amin'ny anaran'i Jesosy. Koa raha tsy ambiny ianao dia ho tonga tompo-pangalatra amin'ny alina aho ka tsy ho fantatrao izay ora heviako aminao. Raha tsy miambiny ianao dia ho avy tampoka aminao tahaka amin'ny mpangalatra. Dia vakitsika koa any amin'ny Tesalonianina any. Tesalonianina toko faharoa. Tesalonianina voalohany azafady andininy toko fahadimy. Tesalonianina voalohany toko fahadimy andininy fahaefatra amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ianareo rahalahy tsy eo amin'ny maizina mba hahatratra anareo tompo-mpangalatra izany andro izany. Fa ianao rehetra dia zanaky ny mazava, zanaky ny andro, tsy amin'ny alina na amin'ny maizina isika. Ko aza mba matory tony sasany vaoka hiambina isika ka ho ny tena. Fa izay matory dia matory amin'ny alina ary izay mamy dia mamy amin'ny alina. Fa satria amin'ny andro isika dia oka ho ny tena ka hitafy ny finoana sy ny fitiavana ho fiarovan-tratra ary ny fanantenana ny famonjena ho fiarovan-doha. Fa Andriamanitra tsy nanindry antsika ho amin'ny fahatezerana fa mba azo famonjena amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Teny mihitsy Paoly eo tsika hozy izy tsy amin'ny maizina ka hatratra antsika tahaka ny mpangalatra izany andro izany. Any amin'ny Daniela toko faharoa ambin'ny folo any izy dia miteny izao Daniela toko faharoa ambin'ny folo. Andininy fahavalo, Daniela toko faharoa ambin'ny folo andininy fahavalo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nandray izany aho nefa tsy nahafantatra dia hoy izao tompo ahoana ny hafarandreo zavatra ireo dia hoy izy andery Daniela fa efa voaorona ny teny sady vo hisy tombo-kase mandra-piavy ny andro farany. Maro no diovina sy hofitsiana ary hozahan-toetra fa ny ratsy fanahy kosa tsy mba dia mbola nao ny ratsy ihany ary tsy hisy amin'ny ratsy fanahy hafantatra fa ny enjy no hafantatra. Hitantsika koa misy ny Virginy folo ekilizy. Ny dimy ny akatra fa ny dimy tavela, ny endry ny hafantatra. Tsika izany tsy natokan'Andriamanitra amin'ny tsy fahafantarany. Rehefa andeha izy hanao ny safi-drano dia niteny tamin'ny Noa izy hoe afaka 7 andro dia andatsaka ranon'orana no hoanina fantatra. Hitantsika koa ny tantaran'ny Loto andefa afo amin'ny Sodoma sy Gomora izy dia niteny tamin'ny Abrahama aloha satria Abrahama teo akaikin'Andriamanitra foana. Nalala ny tenin'Andriamanitra foana dia niteny izy hoe afeniko any Abrahama avy izy ny zavatra izay efa ho ataoko. Fa Abrahama tonga firenena lehibe dia niteneny hoe andeha handrava ny Sodoma sy Gomora. Lota tamin'ny andro farany vonona fantatra maraina an'iny. Andro kristianina tsy malala zany tsy mahafantatra. Fa tsika ataon'Andriamanitra fantatra. Dia nio ny tenan'Andriamanitra, dia nio ny tenan'Andriamanitra fa Jesosy efa ho avy. Tsika ao anatin'ny Babilôna efa tenentsika Babilôna ny fiangonana, Babilôna ny politika, Babilôna be. Tsika zany vokatry ny tenenina tamin'ny seminaire rehetrarehetra ireny, na ny fomba fisainanao, na ny fomba fitafinao, na ny fomba fievitrao dia efa voakolokolo hatramin'ny voalohany tamin'ny alalan'ny tele, ny aina aman-jery, ny filma, ny hira. Daniela rehefa tany amin'ny Babilôna dia ny sakafo nohaniny voalaza amin'ny Baiboly hoe hani-kotrana na legioma, sakafo mafy. Fa tsy sakafo avy any amin'ny mpanjaka amin'ny Babilôna hozy izy. Fa sakafo avy any mpanjaka amin'ny Babilôna zany be da be ny tian'izany. Loatra ny teneniko teo hoe fitahiana, fahasoavana, le hanim-pitoloha, le tiany nofontsika, le mampatory, le mampatavy. Izay ny sakafo avy amin'ny Babilôna. Le mampatory antsika. Fa hanindry Daniela tsy izay nohanina. Nohanina raha ohatra hoe hani-kotrana zany dia mangahazo, vomanga sy rehetrarehetra mandritry ny 10 andro. Épreuve ny dikany 10 andro satria hisy ady dia nijoro tsara izy. Ka ny tenin'Andriamanitra tena teny mahery io, teny tsy mampatory,
tena mampifo dia hiditra amin'le izy amin'izay a satria mampalahelo ilay zavatra toriana ary be tabe ny kristianina voafitaka fiverenan'i Jesosy Kristy tompo. Tamin'ny herintsika nyresaka an'io dia tena hiditra aminazy tsika androany a mba dia mifanahy masina ny hanazavatsika. Nyresaka tsika momba ny enin'andro. Andriamanitra namorona ny tany sy ny lanitra tao anatin'ny enin'andro voalazantsika izay. Dia ny zavatra mahagaga dia izao Andriamanitra nanao vanim-potoana ny zarainy enina ny vanim-potoana ny tantaran'ny olombelona hatramin'ny Adama ka mandrapahatonga ny fiverenan'i Jesosy sy mandrapahatonga ny antsoina hoe arivo-taona dia manome mihitsy izay enin'andro izay izany hoe enina arivo-taona. Totr'izao ilay izy. Tato Andriamanitra nanao ny tany sy ny lanitra enin'andro. Dia rehefa nanota tsika eto Adama dia teto ny fahotana dia voalaza andro voalohany ozy izy a Andriamanitra nanao mazava ty andro voalohany. Hitanareo a ny andro voalohany iny dia nitandindony ny antsoina hoe vanim-potoana i Adama sy Eva tao anatin'ny fahazavana, tao anatin'ny fifandraisana tamin'Andriamanitra, tao anatin'ny parfait izy zany illuminé, nafantatra tanteraka, tsisy fahotana tamin'izany dia nazava izay ilay andro voalohany. Namorona n'Andriamanitra hoe oka isy mazava. Dia ny faharoa rehefa nanota i Adama sy Eva dia ato nisy fahoriana, nisy fisarana tamin'Andriamanitra. Dia voalaza fa raha mamaky ny Baiboly tsika amin'ny andro faharoa nanaovan'Andriamanitra dia voalaza ny sarano izy, ny rano ambon'ny habakabaka sy ambanin'ny habakabaka. Izany hoe nisy ny rano fantatsika fa fiainana, vy. Izany hoe ilay fisarahana zany dia tandindin'ilay fisarahana tamin'ny Andriamanitra ny fiainan'ny Adama sy Eva. Azonareo mifanojo mihitsy zany ilay vanim-potoana sy ilay andro fahaenina. Satria any amin'ny Efesianina toko faha-efatra dia voalaza mihitsy hoe ny fitatana ny zavatra rehetra, zany hoe Andriamanitra zany tena hoe souverain, tsy haiko milaza azy hoe tena hoe tsy nanaonao foana izy a fa ny rehetrarehetra hatramin'ny andro fahaenina ka hatramin'ny andro iainantsika izao dia nataony fanojo io. Azonareo? Ato nisy fahoriana dia nisy fisarana dia niseho ny tany maina dia hitantsika ilay tsisy rano, ny jaly, nisy ozona tamin'izany fotoana izany ka hatramin'ny andro Noa. Dia rehefa tamin'ny andro Noa amin'izay Andriamanitra dia ny zava-nisy dia izao, ny zavatra mahagaga dia izao voaporofo ara-tsiantifika mihitsy fa nisy rano tao amin'ny couche d'ozone taloha. Satria talohan'ny Noa dia ela velona ny olombelona 700 taona na Matozela zao hitantsika hoe 700 taona izy vao maty, izy mifarany ela velona indrindra. Satria zao tanareo ny olona rehefa manao natation dia mila velona sy tsara vatana. Satria ny couche d'ozone antsika io zany nisy rano taloha. Fa raha mamaky tsika rehefa hoe nisokafan'Andriamanitra izy ny lanitra tamin'ny andro Noa dia nilatsaka ny rano tao dia lasa kely sisany eo. Dia izay koa ny anisany mahatonga antsika tateoriana lasa 20 taona ny andro ny enina entre parenthèse kely. Dia avy eo Noa, tamin'ny andro Noa indray a teo Andriamanitra nanao fifanarahana vaovao hoe miteraha dia mameno ny tany, hitandrina ny tany. Dia mifanojo mihitsy izay ny vanim-potoana fahatelo amin'ny andro namoronan'Andriamanitra ny tany sy ny lanitra ilay nanaovan'ny hazo maitsambozy izy, fruit, izany hoe miamitombo zany. Andriamanitra misy an'izay hoe mitombo izay foana, vokatra, tombo. Dia ny andro fahefatra Andriamanitra namorona ny kintana sy ny lanitra. Dia iny ny fanojo mihitsy ny tamin'ny vanim-potoana ny safidianan'ny Israel. Satria izy miteny mihitsy amin'ny kintana sy ny volana sy ny lanitra ho famantarana amin'ny fotoanany. Dia ho hitantsika rehefa avy eo fa Israel, Jerosalema indrindra dia famantarana amin'ny fotoana, indrindra ny andro farany, horloge, izay mifanojo mihitsy amin'ny andro fahefatra nataon'Andriamanitra. Dia amin'ny andro fahadimy ny lalàna, nanomboka tamin'ny Mosesy io mandrapahatonga ny fahafatesan'i Jesosy Kristy tompo dia io mifanojo mihitsy amin'ny vanim-potoana nanaovan'Andriamanitra ny biby fiompy. Satria Jesosy taditsika ny teny mihitsy izy hoe nareo izy manome entana mavesatra batain'ny olona nefa tsy zakan'ny olona akory. Dia ny biby fiompy nefa atao hiasa, atao hanombo. Ohatra hoe ny anina zao taloha tsy haiko inona ny filazan'ny anina, apondra zao atao mibaby entana, izany hoe atao hanombo zany. Dia hitantsika fa ny lalàna dia lasa miteraka vesatra ho amin'ny vahoaka, nefa ankehitriny be da be ny olona mampiverina amin'ny lalàna. Efa taraiky zany, efa tsy amin'izany intsony. Jesosy efa tonga, ny ankamaroan'ny fivavahana amin'izao miverina ato miandro ny Kristy indray nefa tsy fantany hoe Jesosy efa tonga. Dia tamin'ny vanim-potoana fahaenina dia hoe andeha tsika hamorona olona tahaka ny endritsika. Dia nefa izay mifanojo mihitsy amin'ny vanim-potoana fiangonana izay antsoina hoe fahasoavana. Satria itsika hozy izy Paoly dia atao hitovy endrika amin'ny Jesosy Kristy tompo. Ary tsika rehetra io dia hovana toy ny ray mpimasy rehefa tonga ny antsoina hoe fampakarana na enlèvement. Izay tsika vao tena hitovy endrika amin'ny Jesosy Kristy tompo. Amin'izay fotoana izay vita hatreo ny fahasoavana. Io fahasoavana io tapitra io.
Ezekela toko faraka amby folo dia miteny mihitsy hoe nalaiko ny tehana amin'ny fahasoavako dia nitapahako izy izy. Vanim-potoana fafito sabata na millénium, izay andro atongavan'i Jesosy Kristy Tompo eto tany ametraka ny arivo-taona any Jerosalema ny kapitala. Israely amin'izay fotoana izay petraka tsara mifototra. Israely amin'izany fotoana izany ny antsoina hoe hitondra, anisan'ny hitondra ny tany, dia ny olona rehetra eran'izao tontolo izao manaraka. Satria Israely dia nahoana moa izany lazako hoe Israely tsy izay mahatonga Jesosy miteny amin'ny Matteo 7:20 tsy hohana aminareo fanjakan'Andriamanitra dia amena ny firenena zay mavokatra. Satria tsy Israely zany tsy natokana hitory ny filazantsara, natokana hitory an'i Jesosy Kristy Tompo, hitory amin'ny lalàn'Andriamanitra, dia tsy nahavita an'izany izy. Dia fidy firenena hafa Andriamanitra dia itsika. Azonareo tsara amin'izay fa andeha l'efatra andro le 6 jours izay mifanojo mihitsy ny antsoina hoe 6 jours de la création. Dia atsika mahita ny herinandron'i Daniel, satria raha tia fantatra ny andro fahatongavan'i Jesosy tsika dia mila mahafantatra ny 70 herinandro ny Daniel. Ato izy tamin'ny vanim-potoana Babilôna ka hatrato izy mifarana ny fiverenan'i Jesosy Kristy Tompo. 70 herinandro. Raha jere misy anazavana le 70 herinandro fandeha 70 herinandro. 70 herinandro izy Daniel toko fasify no voatendro amin'ny firenenao ry Daniel. Izy tsy miteny mihitsy hoe 70 herinandro ho an'ny foko-pirenena hafa. Ny 70 herinandro dia ho an'ny Israel irery. Israel rery zany vao resaka amin'ny 70 herinandro. Aoko ho fantatrao izy fa aloha amin'ny ivoan'ny didy Daniel 9:24 io ka hatramin'ny hafatesan'ny Mesia raha mamaky tsika dia isy 7 herinandro sy 12 herinandro. Fakitsika kely zay. Daniel 9:24 amin'ny anaran'i Jesosy. 70 herinandro no voatendro amin'ny firenenao sy ny tanànanao masina, atapaka amin'ny fahadisoana sy hanampina fahotana ary hanaovana fanavotana noho ny heloka kapiditra amin'ny fahamarinana mandrakizay, ary hanosy tomboka sy ny fahitana sy ny fahamarinana sy hanositra izay masina indrindra. Izao no tiany tenenina amin'io. 70 herinandro izy voatokana ho an'ny zanak'Israely anaovana fanavotana mandrakizay sy mandra-pahatonga Jesosy Kristy Tompo, izay hoe hanositra masina indrindra raha izay ny fiana. Satria ny zanak'Israely amintsika miteny izao dia mbola tsy nanamasina an'izany Jesosy zany, mbola miandry an'izany Mesia zany izy mandrakity ny androany. Fa ny voalazan'ny profesia mihitsy, voalazan'ny faminaniana dia 70 herinandro no mena ny zanak'Israely izy mandra-pahatonga ny zanak'Israely hiverina amin'ny Jesosy Kristy Tompo, ahafantatra ny Jesosy Kristy Tompo amin'ny fiverenan'i Jesosy io ny tanteraka. Dia aoko ho fantatrao izy fa amin'ny voan'ny didy anamboarana ny Jerosalema ka mandra-pahatonga ny Mesia, fahafatesan'ny Mesia, voalazo eo ambany eo zay. Aoko ho fantatrao ary ho azonao fa hatramin'ny voan'ny didy anavozana sy anamboarana ny Jerosalema ka hatramin'ny Mesia andrianina dia isy 7 herinandro sy 12 herinandro. Amboarina indray ny lalana sy ny ady dia fotoana mampahory, ary rehefa afaka ny 12 herinandro dia vonoany Mesia. 7 herinandro sy 12 herinandro dia vonoany Mesia. Misy elanela mpanjaka ato Cyrus, vola hitantsika izay raha mamaky ny Ezra tsika, namoaka didy izy amboarina ny tempolin'i Jerosalema hozy izy rehefa miverina tamin'ny Babo. Dia ato indray Néhémie, satria ato misy mpanjaka anaky 3, misy an'i Darius dia misy an'i Aserus dia izay vao an'i Tarxerxès. Fa io tena mitombe eto mihitsy amin'ny l'an 32 dia maty Jesosy 12 herinandro. Azonareo? Dia izao vita ny 12 herinandro dia nefa tsika nisy an'ity fotoana ela be ity, 2 arivo-taona io. Dia izay ilay antsoina hoe famantarana ny Jona. 2 andro izy Jona nasaina nitory. Rehefa nasaina nitory Jonas dia tsy nety nitory izy, fa aveo izy nasa nitsoaka. Dia rehefa nitsoaka amin'izay izy dia natsipo tany anaty ranomasina. Izy zay no niambiko izy natonga an'ireo rehetrarehetra dia nitsipona tany anaty ranomasina. Dia voalaza amin'ny Baiboly fa 2 andro sy 3 alina, 3 alina izy, fa tamin'ny maraina ny fahatelo izy vao nahita fahazavana, vao nandeha nitory. Dia izay dia tandindin'ny Israely, satria Jonas dia Israelianina. Ao anatin'ny 2 andro nakany na any amin'ny toerana anaty maizina, any amin'ny tsy malalan'Andriamanitra, any anatin'ny antsoina hoe tsy mahita fahazavana mihitsy ny zanak'Israely andritry ny 2 arivo-taona. Any 70 mandra-pahatonga ny 1948 indrindrandrindra ty daty ray ity, 1967. Dia tsika tena iny fa ny ray andro tahaka ny arivo-taona. Izany hoe ty rehefa manisa ny 70 semaine ny Daniel, 70 andro ny Daniel, tsy kotiny fa io ny antsoina hoe anjetilisa. Ty zany tsy tapidirinareo ao. Fa raha manao fitotaliny ity tsika dia ireo ny antsoina hoe 69 semaine na hoe 9 herinandro izay ny lasa.
fanazavana ray ty tsy tataonareo anatiny satria le famantarana foana hoe roa andro sy roa alina Jesosy maty dia amin'ny andro fahatelo izy nitsangana zany hoe amin'ny andro fahatelo amin'ny voalohany amin'ny andro fahatelo Jesosy vao ho hitany zanak'Israely azonareo le izy atontsika izao misy fito herinandro sisa misy herinandro ray sisa zay le antsoina hoe tribulation na hoe 7 ans ray solonany ray solonany ray taona ray andro satria amin'Andriamanitra rehefa manota ny zanak'Israely hitantsika zany amin'ny Ezekiela toko faefatra andininy fadimy io na tamin'ny Nomery rehefa nasaina ny safo zanak'Israely dia nanota izy tsy ninon'Andriamanitra izy toy izy Andriamanitra hoe 70 andro solonany 70 taona io 70 semaine io dia valin'izay ihany koa 70 herinandro ataonareo fois 7 zay dia manome taona ty sisa ny andrasantsika enlèvement de départ-n'io misy ny fampakarany zanak'ondro hitantsika eo rehefa avy eo dia miditra ny antsoina hoe herinandro ny zanak'Israely farany sisa dia miveriny ty fotoany ity satria tiany anankiray zay ny fahazavana anankiray nisy zany ny tany aloha tany satria Jesosy Kristy tompo hitanareo rehefa niakatra ny Jerosalema izy dia niravaniny tao amin'ny tempoly any amin'ny Jaona miteny izay dia izy le fariseo reny hoe 70 taona izy ve nanaovana ity tempoly ity dia ianao ny hanao azy ao anatin'ny 3 andro nefa tsy fantany fanontena ny tiany tenena satria tena 49 ans nanamboarany zareo azy tamin'ny andron'ny Ezra dia tamin'ny andron'ny Néhémie fa tsy vita hatramin'ny farany le izy satria voalaza amin'ny Baiboly mihitsy amin'ny Néhémie io fa Néhémie raha mamaky ny tantaran'ny Néhémie tsika dia ny manda ny namboariny manda zany fefy ny Ezra ny tempoly namboariny da aveo Néhémie verina nakany Babilôna dia nandeha mindalana teny ny asa nefa ny profesia dia milaza hoe anamboarana ny Jerosalema jerevinareo zay anamboarana ny Jerosalema tamin'ny tantarany Jiosy dia anankiroa ihany ary ny tena izy ny tena akaiky dia anankiray nisy didy mivoaka anamboarana ny Jerosalema dia tamin'ny 1967 raha totaliana le teo fanazavana ray fa ny tena fanazavana anankiray zay tena mitombina dia ty 62 semaines tamin'ny voan'ny didy nanamboarana manda ka hatramin'ny nahafatesan'i Jesosy Kristy tompo iny mitombina foana iny 62 semaines foana dia ty ny fotoanany jedilisa ato ny tantara raha tantara voalohany indrindra aloha nisy ny antsoina hoe fiterahany zanak'Israely tao anatin'ny ray andro Isaia 61 resaka faminaniana tsika afantarany hoe aiza ny faminaniany Baiboly efa tanteraka daholo Isaia 61 amin'ny anaran'i Jesosy Isaia 61 azafady fa tsy tadidiko hoe iza le verset raha tsy jereko dia omeko anareo aveo fa misy an'izao le teno atsika ohatra ka mahita izy misy firenena teraka ao anatin'ny ray andro ve zaho izy ny nampahory azy dia zany ampiteraka azy ziona izy niteraka nampiterako izy Andriamanitra nanomboka tamin'ny 1948 tao anatin'ny ray andro mondry tsy izy an'izany firenena zanak'Israely zany 2 taona zay le 2000 ans d'histoire fa vita ny deuxième guerre mondiale nanao lalàna tany ONU dia natao tenu eo hoe manomboka androany dia misy ny antsoina hoe firenena Israely dia navorina daholo amin'izay ny jiosy rehetrarehetra zay ny tenin'Andriamanitra amin'ny andro farany dia angonkonareo izy avy any firenena rehetra ary hoentiko any Jerosalema any aho izy niseo aminareo ary any koa izy mbola nadio anareo taka amin'ny vy fotsy taka amin'ny volafotsy taka amin'ny volamena io rehetrarehetra eo ny zanak'Israely amintsika amin'ny teny zao hitanareo resaka hoe jiosy misy islam mamono jiosy any Paris dia be na inona tao eo ny premier ministre nareo miteny mihitsy avinareo ry jiosy rehetrarehetra ho akatỳ Jerosalema fa tianareo ny miadana sy mandro fe zay
dia ny ten'Andriamanitra raha makitsika Ezekiel 2:20 dia miteny mihitsy amin'ny andro farany izy ny vahoaka any Israely dia hoentiko ao Jerosalema, hoentiko any Israely. Dia satria izy feno taindrendrika ao izy dia ahoana nadiovako azy amin'ny tribulation zay mihitsy ny zavatra misy amin'izao tsika miteny zao. Dia toizako 1948 teraka ny Israely. Dia ny rapitsiny iny nisy ny ady voalohany hoe Arabe sy Israelianina. 1967 nisy ny antsoina hoe guerre de 6 jours. Enin'andro monja resin'ny Israely daholo ny Syrie, Egypte sy Jordanie, Arabe, Palestine ray manontolo. Dia ny rapitsiny iny zareo tsy haiko 19 juin ohatrohatr'izay le daty namoaka lalàna. Azondray izy Jerosalema. Manomboka izao zay izy dia hanao plan ho fanamboarana ny Jerosalema. Ito le izy. Décret 10 octobre 1961 plan reconstruction quartier juif en Jérusalem. Tadio le faminana teo amin'ny voan'ny dido izy hanamboarana ny Jerosalema ka hatramin'ny fevian'ny Messia dia isy 7 semaines tatalinony. Dia io ny décret misy plan mihitsy io dia io ny plan nitondrandro zareo mandrapahatonga antsika izao miteny izao. Raha totalitsika raha io zany ny angaitsika maty Jesosy teto tamin'ny Néhémie 62 herinandro ty tsy ao anatiny teto nisy 7 herinandro nanomboka niditra dia 7 semaines fois 7 manome 49 ans. Amin'ny année jiosy dia ny temps prophétique 360 jours fa tsy 365 dia mitombe exactement 2015. Dia raha mitoy io zany hoe tonga dia andro fahoriana. Ary tsy izay ihany amin'ny jiosy dia misy ny antsoina hoe année sabata. Manomboka amin'ny 1967 nareo manisa tao tsabata anankifito Deutéronomie 15 Léviticus 25 hoe nareo izy mamboly ao anatin'ny 9 taona dia mitsatra nareo amin'ny 2 taona. Fa rehefa tsy matateraka an'izay izy nareo dia zao ho faiziko nareo dia alefako sestany ho solo ny sabata zay tsy nafahanareo nanonotra ny sabatana. Ohatr'izany zay le 70 taona raha makitsika ny tantaran'i Jérémie. Ny 70 taona dia vokany tsy nanekeny jiosy ny sabatany tamin'izy tao Jerosalema. Dia ny 7 taona ny feny aminareo koa ny 7 taona dia vokatry mbola tsy nanekeny any izay tao tsabaty izay ihany satria zareo mbola manaraka an'io. Amintsika amin'ny teny ity zao amin'ny 2009 ity amin'ny 2015 ity ny tao tsabata 49 ans alohan'ny antsoina hoe année jubilé na hoe jobiliny jiosy izay tsofin'ny andro marava feo amin'ny 23 septembre 2015. Ty taona 2015 ity zany sady tao tsabata ny jiosy farany tamin'ny 1967 sy taony jobiliny jiosy. Dia raha miverintsika mijery ny taony jobiliny jiosy talohany ity dia mitombetsika 1967. Dia raha miverina indray tsika dia mitombetsika 1917. 1917 zany ny antsoina hoe déclaration de Balfour. Mbola resaka nisy jiosy koa tamin'izany namorona mihitsy ny anglisy tamin'izany hoe alohantsika ataontsika zay moyen hiverenany jiosy. Dia raha verina ohatrany dia misy zava-miseho foana. Taona spécial amin'ny 2015 fa amin'n'inona rehetra mitotona amin'ny 2015. Manasa anareo hamaky ny resaka ohatra hoe sabatany jiosy inona ny dikany dia fahafahana. Ny jobily zany amin'ny jiosy dia fahafahana, taona fahafahana ho an'ny jiosy. Zany hoe tsy miasa ntsony ianao izy fa afaka. Fa rehefa maditra ny zanak'Israely dia ny sabata mivadika loza. Tao sabata talohan'ny 2015 dia ny antsoina hoe 2008. Dia fatatsika ny zava-mifeo tamin'ny 2008. Tamin'ny 2008 dia nisy ny antsoina hoe crash boursière izay mbola tsy nisy toazy. Ny teo amin'ny Donald Jones zany resaka bourse dia nisy soratra hoe 777 777. Izay ny totaly ny vola amina 1000 milliards de dollars nisy anao anatin'ny ray andro. Be da be ny namono tena satria tany fananana nanovany azy. Verina amin'ny 2008 indray tsika tao tsabatany jiosy tombetsika 2001 nisy crash boursière, nisy crise ny Wall Street, nitotona ny Wall Street dia nisy ady rehefa avy eo tany Irak. Jesosy ny teny izao mihitsy tsy tanteraka izy ny zavatra nazavaina izy tamin'ny mpianany fa tsy maintsy ho tanteraka izay rehetra nanoratana azy na ny lalàna na ny mpaminana na ny Moïse. Amin'ny jiosy misy antsoina hoe fête de l'Éternel na hoe andro firavoravoana anankifito. Ny voalohany amin'ny volana marsa sy avril. Dia ny fahatelo ny efatra voalohany amin'ny volana marsa sy avril. Iteny aminareo hoe maninona ny jiosy nataon'Andriamanitra ho famantarana ny andro
zay le 4e jour de la création, zay le étoile mifanojy misy tamin'ny élection ny Abraham. Ny voalohany ny fête voalohany dia amin'ny andro nitsony hoe printemps fiantsondry zareo azy. Paka dia ny tsy fihinanana mofo masirasira, dia ny prémisse na hoe voaloham-bokatra, dia ny fahatelo ny pentecôte. Zay le izy. Dia Jesosy tamin'ny tonga teto tany dia ireo rehetra rehetra dia tanteraka. Jesosy maty tamin'ny Paka mihitsy. Nalevina izy ny tamin'ny andro fihinanana ny mofo tsy misy masirasira, ny apitson'ny Paka zany. Satria endrareo mandeha hariva dia raha pitso harivan'iny no farany. Dikan'ny Paka dia iny le sorony Jesosy maty ho antsika. Dikany hoe masira, tsy asiana masirasira mihitsy moa izy amin'ny faritany zanak'Israely mandritry ny 7 andro. Dia ny masira fatatsika fa fahotana. Asoro masirasira ela hozy izy Paul dia zao ny olom-po ny fijangajagana ny rehetrarehetra. Ny fahafatesan'i Jesosy zany dia nanala ny fahotana. Maty izy tamin'ny andro fihinanana mofo tsy misy masirasira. Dia misy ny antsoina hoe voaloham-bokatra le prémisse voalohany. Mitondra amboara ray izy nareo ny apitso ny sabata manaraka amin'ny Paka. Zany hoe raha maty Jesosy Kristy tompo, maty izy talohan'ny sabata, dia ny sabata sabotsy, dia ny lahady maraina mitondra amboara ray zany feana vary hoentina any an-tranon'Andriamanitra voaloham-bokatra ho an'i Israely. Dia izay mihitsy Jesosy Kristy tompo aloha, izay ny résurrection, nitsangana izy aloha voalohany indrindra, tsy maintsy izy no mitsangana voalohany. Dia vitan'izay izy dia manisanareo herinandro 7 dia manao ny pentecôte. Tsy mahazo mihinana sakafo nareo raha tsy mbola manatitra voaloham-bokatra ho an'i Jehovah. Dia izay ny antsoina hoe premier fruit, ny latsahan'ny fanahy masina dia premier fruit an'Andriamanitra ny antsoina hoe kristianina tamin'izany, latsahan'ny fanahy masina. Vita izay ny Paka, vita ny fety voalohany, vita ny fety efatra, nisy dikany tamin'i Jesosy sy ny fiangonana. Dia ny fety fahatelo manaraka dia mbola Jesosy sy ny fiangonana. Dia ao anatin'ireo vanim-potoan'ireo misy efa-bolana. Maina any amin'ny Israely, tsisy ninona mihitsy. Dia izay mbola mifanojy ihany hoe maina ny Israely ao anatin'ilay vanim-potoana ato. Maina ny Israely. Sady tsy tany amin'ny taniny izy ny tsisy révélation momba an'Andriamanitra ry zareo tao anatin'izay fotoana izay. Dia izao ny fety manaraka dia ny antsoina hoe fête de la trompette. Ny fête de la trompette zany dia fahatsiarovan'ny jiosy naterahany Adama. Dia nefa voalazantsika mihitsy fa i Adama dia natao hitovy endrika amin'ny Andriamanitra 6e jour. Zany hoe ny dikan'izany dia tsika atao hitovy endrika amin'ny Jesosy fête de la trompette. Ankoatr'izay koa ny fête de la trompette dia fahatsiarovana mihitsy ny diran'zareo tao amin'ny nidiran Noa tao amin'ny arche ao amin'ny samby fiara. Enlèvement zany zareo fête de la trompette. Ny jiosy rehefa manao fête de la trompette 2 andro io, tsy dia fatany loatra izy fa mila mijery ny volana izy aloha. Rehefa avy mijery volana amin'izay izy dia mamisy ny alina, dia miteny an'ny lehibe ny tanàna, dia mitsoka trompetra amin'izay zareo. Dia rehefa mitsoka trompetra izy dia manao 2 ataony x7, 100 ny totaliny. Dia aveo ny 2 dia aveo ataony intsivy zay. Dia farany amin'izay manao lavarena izy antsoin'jareo hoe dernière trompette. Dikan'izay rehefa manao izay izy dia mila efa tonga ao Jerosalema daholo ny jiosy rehetra. Raha ny taloha dia hoe mihaona amin'Andriamanitra ao Jerosalema. Dia ny ataon'jareo dia zao mandiny tena, satria izy ny antsoin'jareo hoe jour de expiation na andro fahoriana, 10 andro ho farany io. Zany hoe ny fête de la trompette koa amin'ny jiosy dia midika hoe fibebahana sy manohana amin'ilay antsoina hoe andro fahoriana. Vita ny fête de la trompette amin'izay dia misy ny antsoina hoe Yom Kippour na hoe andro fahoriana. Ampahoriny tena nareo izy Andriamanitra. Dia izay ny antsoina hoe tribulation ho an'ny jiosy sy ho an'ny firenena. Dia 5 andro ho farany io dia misy ny antsoina hoe fête de tabernacle na hoe toetra ao aminy ao izy Andriamanitra. Dia izay ny tandindon'ny millénium. Fa misy séquence an'le izy. Ny akaiky antsika zany dia antsoina hoe fête de la trompette. Fa ny dikan'ny fête de la trompette dia efa tena hoe miomana, mila fahamasinana, efa be tabe no mitsoka trompetra. Ary ny fête de la trompette koa dia tsy inona akory fa fampakarana. Vakitsika kely any amin'ny Joël 2:2, 9:10. Joël Joël 2:2 9:15 ka hatramin'ny 9:20 amin'ny anaran'i Jesosy.
tsy mila toko faharoa andiny faty amby folo ka hatramin'ny fahina amby folo tsy ho fihazoina ny anjomary ka manamasina andro fifadiakanina miantsofo ny virina masina angony ny vahoaka manamasina ny fiangonana voroy ny loholona angony ny ankizy madinika mba amin'ny zaza minono aoka ny mpampiakatra hialo amin'ny efitranony ary aoka ny ampiakarina hialo ho trano fandriny tsofo izy izy ny anjomary dia aoka ny mpampiakatra hialo amin'ny efitranony iza moa mpampiakatra jesosy mpampiakatra ary aoka izy izy ny ampiakarina hiala amin'ny fandriny ny jiosy zany ny zavatra rehetra ny jiosy dia misy idirany amin'ny jesosy kristy tompo daholo zay le raha ohatra ka fantatra hoe ahoana ny vanim-potoana izahoaitsika dia jiosy ny jerena ny israela ny jerena tantarany fanambadiany jiosy tamin'ny herinandro nijery hoe ahoana ny jiosy rehefa manambady dia ohatr'izao koa ny endrareo dia hitanareo fa mbola jesosy ny fiangonana ihany zany rehefa manaiky hoe hanambady ny jiosy ny azy mitondra ray aman-dreny izy dia ny ray aman-dreny lahy sy ny lahy makany amin'le ray aman-dreny ny vavy makany tranony dia mifanaiky ireo tena zany mihitsy koa ny zava-misy makaiza moa le nitaiza ny ray aman-drenitsika nitaizantsika raha ataontsika ara-panahy dia tsinona koa fa ty tany ty ny monde tetiny na lehibe atsika ao ny toetra namolavola atsika zay tandidiny ray aman-dreny raha vehivavy ray aman-dreniko zany ray aman-drenitsika tonga jesosy kristy tompo tonga teto dia nifanaiky dia rehefa mifanaiky zareo tamin'ny amin'ny jiosy dia mandoha vola be raha lehilahy miaraka amin'ny taratasy hoe manaiky ho vady dia misotro divay zany tena jesosy kristy mihitsy zay nanao sorona ny vidy atsika satria ohatr'izay mihitsy le izy amin'izareo dia le divay fiainana vy nanome ny ainy jesosy ho atsika dia raha vehivavy tsy forceny hoe tonga dia anazy anontanina izy aloha areo jesosy tsika matsy indray mieritreritra hoe izy taona mieritreritra n'izany hoe rehefa tonga any amin'ny elo dia ny zanako ve dia alefako any amin'ny elo dia isy be tsika fa zao mateo tonga any amin'ny elo tsy zanak'andriamanitra tsika nateraka zanak'olombelona fa tsika ny safidiko zanak'andriamanitra raha mamakinareo jaonina voalohany dia zay ny tenen'ny jaonina voalohany tsy nateraka nofo tsy mifanaozy fa nateraka andriamanitra zany hoe safidiny zanak'andriamanitra jesosy ny teny misy an'ireo mpanao lalàny ireo hoe dia volo ny rainareo satria nareo manao izay tia ny rainareo atao mandainga dia volo manao zany dia mitovy amin'ny rainy ny any amin'ny elo tsy isy zanak'andriamanitra na ny ray aza raha tena zanak'andriamanitra ianao tsy any amin'ny elo velively fa ny zanak'andriamanitra dia safidy io 20 taona ainanao eto raha be 70 taona rainanao eto raha be fa zanak'olombelona dia itsika rehetra ary ny baiboly miteny mihitsy hoe ny andriamanitra izy nanidy azy rehetra tamin'ny fahotana mba hamonjeny any azy rehetra zany hoe zao mihitsy lalana itondranomanitra ny olona rehetra mba hamonjeny atsika rehetra satria tsisy marina na dia ray akory azy dia rehefa avy mifanaiky manaiky raha vehivavy dia ny zava-misy mahandro le vehivavy dia nidikan'le mahandro amin'izareo izy dia ho fanadinoana ny lasa fa hitodiana ny fiainam-baovao dia nefa zany mihitsy ny hoe batisa dia rehefa vita zay dia lasa amin'izay raha lehilahy mandao dia lasa any izy makany antranony rainy dia misy miorina miary satria mila olona responsable rehefa hanambady dia manao trano izy chambre ny fiantsoana azy na hoe efitra dia any izy aloha dia rehefa hitany hoe complet ny rehetrarehetra dia miverina amin'izay izy fa ny rainy no miteny hoe ndao amin'izay fa tsy izy manapa-kevitra izay mihitsy ny fomba ny jiosy dia lasa amin'izay izy amin'ny alina matetika amin'ny fiheviany amin'ny alina foana moa zany fa tsisy jiosy manambady amin'ny andro matoandro zany amin'ny alina satria ny andrareo satria ny andrareo mainga amin'ny famoronana hoe misy ariva dia misy maraina andro voalohany andro faharoa misy ariva dia misy maraina jiosy zany tsotra ny atsika io ny azy fa ny anazy ariva dia maraina ty androandroany ty zao hoe fa andro maly zany ny azy ny atombohany dia ny vehivavy miomana foana dia rehefa misy trompetra amin'izay satria misy trompetra tsofa miaraka amin'ireo mpanaradia azy dia mivoaka raha vehivavy mandao an'ny tranony rainy nandao ny taiza azy nandao an'ity monde ity dia izay ny antsoina hoe enlèvement dia fito andro zareo miconsumé ny antsoina hoe noce any izy zany miaraka izy mivady fito andro manao vola tantely dia miverina amin'izay rehefa avy eo hitany ray aman-dreny sy hitany rehetrarehetra dia manao fiainana rehetrarehetra dia zany dia mbola jesosy kristy tompo hoe alaintsika dia fito taona any manao fampakarambala zany koa dia miverina eto tany ray amin'le fiainana amin'le tsy amin'le fiainana moa zany fa amin'le ray aman-dreny le zazavavy ohatra le zao tontolo zao hoe dia verina eto tsika anjaka eto arivo taona zareo koa rehefa manao ny pasika iny dia mbola jesosy kristy tompo any satria ny andrareo mipasika maka mofo telo izy anankitelo mihitsy dia alahatra an'eo anankitelo dia ny anankiray tsy haiko kapokapohany dia avy eo alevina eo ambany dia avy eo ataony ohatr'izao nefa zany tena jesosy kristy tompo izay nikapohana
tena levina dia nitsangana ny jiosy anie rehefa avy jesosy tena hitomany amin'ny fony ray manontolo ary bebaka amin'ny fony ray manontolo fa ny lalàna rehetra ny faminaniana rehetra ny tradition rehetra dia Andriamanitra velona ary amin'izany andro izany dia isy faminaniana moa lazaina amintsika ny Zakaria hitomany ny vahoaka jiosy amin'izany fotoana izany fa alohan'izay aloha izy tsy maintsy arendrika tsy maintsy diovina aztsika aiza ho aiza ny fotoana amin'izao zay ny fotoana antsika amin'izao efa akaiky dia akaiky dia akaiky atiny antsiny hoe misy ny enlèvement fito herinandro dia etontsika izao raha eto ny départn'le 7 semaines dia atontsika dia aveo nisy tribulation dia miveriny Jesosy dia mametraka ny arivotoana dia ato misy ny fitsarana farany dia ato misy lanitra vaovao sy ny tany vaovao dia ahoana ary ny fisehoana anazava ny fisehoana amin'izay raha satria efa azokazontsika aiza ho aiza ny fotoana na ny temps zany na ny prophétie dia ahoana ny fisehoana baiboly milaza mihitsy hoe misy nantany tiako resantsika kely vetivety koa aloha ty ny enlèvement ny fampakarana dia voalaza amin'ny baiboly koa hoe andron'i Jesosy Kristy tompo na andron'i Jesosy na hoe fivorianantsika eo amin'i Jesosy Kristy tompo io daholo ny verset milaza azy menanareo ty rehefa ho an'izay milasy fa amin'ny DVD koa fa ny andro tribulation na hoe le herinandro le fito taona dia antsoina hoe koa andron'i Jehovah izy raha ny amin'ny testamenta taloha andro famaliana andro fizahatoetra andro fitsarana andro fahoriana ho an'i Israely na andro fahoriana ho an'i Jakob ireo daholo le vetre zay mantsy misy faminaniana mantsy miteny mihitsy hoe iamaizana volana alohan'ny andron'i Jehovah zany hoe alohan'ny tribulation ahoana ny fisehoan'ny fiverenan'i Jesosy Jesosy ny teny an'izao Paul ny teny an'izao any amin'ny Tesalonianina any hoe nisy zany efa niteny tamin'izany ho avy ny andron'ny tompo ho avy ny andron'ny tompo dia nanomboka ny roroy sasany hoe efa metomboka sady ve zany andron'i Jesosy zany vakitsika Tesalonianina faharoa toko faharoa amin'ny anaran'i Jesosy Tesalonianina faharoa toko faharoa ary mangataka aminareo zahay raha lany amin'ny fiavian'i Kristy Jesosy tompontsika sy ny anangonany antsika eo aminy mba tsy ho etsiketsehana amin'ny saina na amin'ny fampitahorana ianareo na amin'ny faminaniana na amin'ny teny na amin'ny epistily to avy aminay milaza fa efa manomboka efa miandony andron'ny tompo tribulation fahoriana aza mety hofitana koa ianareo fa tsy ho avy izany raha tsy tonga aloha ny fehmorana ka iseo le lehilahy nota dia ilay zanaky ny fahaverezana ilay manohitra ka manandra-tena ho ambony no izay rehetra atao hoe Andriamanitra na izay vavana ka dia mipetraka amin'ny tempolin'Andriamanitra izy ka manao ny tenanao Andriamanitra zany hoe ny voalohany hoe ho avy zany ny antsoina hoe tribulation na ny andron'ny tompo dia misy ny antsoina hoe fihemorana dikan'io dia apostat zany hoe miala amin'ny fahamarinana zany hoe miala an'Andriamanitra ny olona zay mahatonga Jesosy miteny hoe any Matthieu toko faha-4 amby 20 hoe maro ny ho avy amin'ny anarako anao hoe izany ho izy mitandreminareo fa maro ny voafitana dia izany ny ainantsika amin'izao tsy miteny izy hoe maro ny ho avy amin'ny anaran'ny Bouddha na hoe maro ny ho avy amin'ny anaran'ny Allah maro ny ho avy amin'ny anarako zany ina antika zany be da be ny hitory amin'i Jesosy be da be ny teny hoe Jesosy dia mitandremo izy tsy miteny hoe vitsy no fitana maro no fitana famantarana zany fa efa akaiky ny tompo dia be da be ny apostasia dia miamaizina ny fiainana miaratsy ny fiainana satria Jesosy fakikely any amin'ny Genesis any izao ny tenenin'Andriamanitra Genesis toko fa Genesis toko fa 5:10 andiny 4:10 Genesis toko fa 5:10 andiny 4:10 amin'ny anaran'i Jesosy faramby amin'izah fiafy dia hiverina tizy fa tsy mbola tanteraka ny heloky ny Amorita tiako sotomana sainareo ny amin'ny hoe Andriamanitra zany tamin'ny alalan'ny zanak'Israely no nitsara ny antsony hoe firenen'ny Kananiana ny Jebozita sy ny rehetrarehetra fa teto izy niteny tany Abraham mbola sy tanteraka izy ny fahotana zany hoe Andriamanitra miandry ny fahotana faratapony vao mitsara tadinareo rehefa tamin'ny andro Noa niaratsy ny olona ozy izy dia rehefa miaratsy ny olona
dia tonga ny fitsarana. Rehefa tao Babely izy rehefa nanao an'ny orgueil, zany hoe miambo-po, nanao zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Andriamanitra miteny hoe miparita, ny olona nanao hoe aloha zay iongony ety any, dia aloha zay atakatra ny lanitra, aloha ny herinay nataony manakatra ny lanitra, aloha zany zay hitady hevitra ahafahany manakatra ny lanitra. Zany hevitra ahafahanjareo mahafantatra an'Andriamanitra, mahatakatra an'Andriamanitra. Zay ny antsoiny hoe asan'ny nofo fa tsy fahasoavana. Tonga Andriamanitra satria ambony be ny ambom-pon'ny olona, ny tsara izy. Dia fiverenan'i Jesosy koa dia tahak'izay. Nisy mantsy olona mitory hoe rehefa amin'ny andro farany dia hibebaka daholo ny olona ho lasa mpiandro daholo ny olona rehetrarehetra. Tsy izany ny Baiboly tsy izany ny Baiboly. Baiboly dia milaza fa ny fiverenan'i Jesosy dia hisy famaizinana amin'ny alina. Adama sy Eva rehefa nanota nisy fahotana dia voalaza fa Andriamanitra nidina tamin'ny ariva. Matetika haintsika foana io ariva amin'ny alina, ho avy amin'ny alina ny tompo. Amin'ny mamatina alina dia reny ny mpampiakatra. Tovy foana ny Baiboly. Be da be ny ariva ao ary ny ariva rehefa ny Baiboly miteny ilay ariva dia izay foana ny hevitra ara-panahy. Dia izay tsy zavatra eny antsika izao. Fahotana. Talohan'ny Barack Obama nitondra firenena roa amin'ny zareo Amerikanina nanaiky ny lalàna antsoina hoe lehilahy manambady lehilahy sy vehivavy manambady vehivavy. Hialo amin'ny fitondrana izao 30 mahery manaiky ny fanambadiany lahy sy ny vavy sy ny vavy. Ankoatr'izay no Eropa rehetrarehetra. Ny Afrika efa manaraka ny diany. Ny fahotantsika zany amin'izao efa mananika ny fefy. Ny vahaolana dia miala amin'ny Babilôna. So tsika mantsy eritreritra hoe efa hitantsika ny tantaran'ny politika misy eran'izao tontolo izao. Tsika eritreritra aloha no politika za kristianina hoentiko amin'ny anaran'i Jesosy dia milamina. Tsy milamina io. I Jeremia toko faraka amby 10 dia miteny amin'izao mihitsy mitady hanasitrana amin'ny Babilôna zahay fa tsy nety sitrana izy. Mivoay alamina izy. Vakitsika kely zay. Jeremia 1:10. Jeremia 1:10 amin'ny anaran'i Jesosy. Mitady hanasitrana amin'ny Babilôna izay nefa tsy nety sitrana izy. Afo izy ka andesika samy andeha any amin'ny tantsika avy fa manakatra ny lanitra ny elony ary mitiaka amin'ny rahona. Zany le Babilôna. Hitantsika daholo ny zavatra ataony, ny mpitondra hitantsika ny zavatra ataony. Mpitondra fivavahana efa nitenin'Andriamanitra hoe miala amin'ny fahamarinana. Amin'izao vanim-potoana hitoriana fibeapahana fiverenan'i Jesosy fa ny ankamaroany tsisy mitorina izany. Ny Jobily voalazako teo hafa mihitsy ny avy ny ara-Baiboly. Ny Jobily amin'ny fiangonantsika nisy olona niasa tsy haiko 12 taona na 20 taona ataontsika Jobily. Dia ianao indray mbola misahirana mandovola ao anazy. Nefa ny Jobily ara-Baiboly dia fitsarana. Tsy miasa ianao izy tsy mijinja. Raha nisy olona izy nanana trosa dia afao izy. Raha nisy olona nitanao izy namidy dia azonao amin'ny taon Jobily. Fa mandritry ny vanim-potoana ny varotana azy zany dia ka hatramin'ny Jobily iny ihany izy no an'ilay olona fa miverina aminao io rehefa tonga ny Jobily. Vakio ny Baiboly dia hitanareo fa rehefa vakianareo ny Baiboly miala amin'ny fivavahana be da be tsika. Ankehitriny Jobily mpitandrina, Jobily zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Dia rehefa mianatin'ny aizintsika dia tonga amin'izay ny antsoina hoe enlèvement. Satria ny Baiboly miteny an'izao mihitsy tahaka ny nataony tamin'ny Abraham io, azafady, tahaka ny nataony tamin'ny Noa. Andringa n'Andriamanitra dia nasoro ny Noa. Tahaka nataony amin'ny Loto. Andringa n'Andriamanitra dia nasoro ny Loto. Any amin'ny Petera toko faharoa izy dia miteny mihitsy hoe vao mivakitsika teo koa Andriamanitra hoy tsy nandidy antsika ho any amin'ny fahatezerana fa mba hamonjy antsika amin'ny lalan'i Jesosy. Misy olona roa zany. Ao ireo anatin'ny fahatezerana, fitsarana, dia ao ireo enlevé. Ary io dia voalaza amin'ny Baiboly izy fa misy ny atsasany. Ray raisina ray avelo. Izy tsy miteny hoe ray raisina roa avelo na hoe roa raisina ray avelo. Ny atsasany 10 vierge, 5 lasa, 5 ny janona. Vierge zany olona ny fitsino. Ary ny voalaza fa nitondra solika fitaiza, chandelier zany dia tandindo ny fiangonana. Zay tokony hitondra jiro, zay tokony hanazava, zasy ianao zany tokony hitondra jiro, tokony fahazavana, amin'ny fahamarinana, amin'ny zavatra tsy mety. Dia izao, le anankidimy tsy nasatsony. Nandray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy. Satria efa nidioviny, izay le vierge, le virgine, fa tsy nijorotra amin'ny fahamarinana. Maty ny afo,
maty mifazavana maty mifanay masany mbola miverina tany amin'ny fahotana satria voalaza fa lasa zareo nandeha izy izy nandeha nividy fa le anankidimy dia vao maika nyrehatra mitahiry solika fitaiza tsy haiko aiza aiza amin'izay miplasintsika rehetra fa misy ny raisina misy avelo dia rehefa mifijinjana dia voalaza ny ten'Andriamanitra mihitsy fa zao fakitsakely Leviticus fijinjana dia tsy nijinjan'Andriamanitra daholo rehefa nasainy mijinja ny zanak'Israely lalàn'Andriamanitra zany tena misy dikany daholo Leviticus 3:20 andiny 2:20 dia raha tia maky an'le 7 fêtes de l'Éternel nareo dia io Leviticus 3:20 io le izy dia raha tia maky ny sabaty nareo sy ny jobily dia Leviticus 5:20 vakianareo dia hitanareo ny dikany fitsaharana ny dikany dia hitantsika koa ny Deutéronomie 5:12 Leviticus 5:20 andiny 2:20 zao mivoalaza ary raha mijinja mivokatry ny tanimbarinareo ianareo dia aza jinjana avokoa ny eny antsisiny ary aza tsiponiny izay latsaka avy amin'ny vokatra ao fa avelao amin'ny malahelo sy ny vahiny izany any amin'ny versi hafa izy averina amin'ny Deutéronomie dia apetrao amin'ny malahelo any oro izy fijinjana zany dia zao hoe raha venao zany any amin'ny sisiny hitantsika zany ny tamboly ny tany amin'ny tanimbary sisiny iny tsy dia tsara tany mantamanta dia tsy dia vokatra somary maitso fa ny ampovoany ny tena nazy tany tsara ataontsika fanoarana zany dia zao reo miakatra re jinjaina dia izay olona nazy tany tsara izay namoa be fa reo izay tsy namoa mihitsy zay zany le tsy dia nazy tany tsara manta dia menanjara ho amin'ny malahelo izy sy andreo ory tribulation betabe ny olona converti amin'ny tribulation betabe fa misy zavatra anankiray amin'ny tribulation famonjena eo Jesosy Kristy eo ny 2 témoins itory 144 000 itory jiosy io verina amin'ny Jesosy converti fa mafy be ny conversion amin'izany mafy be zany mitondra anarana an Jesosy zany satria voalazan'i Jesosy fa hoalan'ny olona rehetra ianareo noho ny anarako zao hoe tsika efa minoaka matsapa an'izany vao miteny Jesosy nisy fotoana tamin'ny zavoniva fo na miresaka Jesosy zany anaty biso ohatra mamenatra ana tsisy olona maninona fa ty tany ty zany tsy tian'i Jesosy automatique ohatra na voateraka tsy tian'i Jesosy halany foana ao izy dia menamenatra tsika nefa ny zavatra raha mamenatra zany zavatra ratsy raha ianao zany tsy mahasahy mitory an'i Jesosy fa menamenatra any ampiasana tadio zay fa ratsy aminao zay Jesosy tsy fantatra loatra izy fa tsy zany ny tompo fa rehefa tonga le tribulation dia raha vao hiteny hoe Jesosy dia voalaza mihitsy fa ho tapahan-dozy izy misy ny famezinana misy ny alohan'ny tribulation miaratsy tsika dia isy amin'izay no enlèvement misy miteny hoe mety aloha ataoko an'izay mety amin'ity mety hovonina ve tsika raha amin'ity sa mbola misalasala mety hoa misy miteny an'izany be da be nefa ny profesia manamarina an'izay ara-profesia satria ny taona 2015 dia miconverge daholo natao njobily natao jabata na 7 fête de l'Éternel na ny trompetra ary na ny antsoina hoe jubilé ary na antsoina hoe famantarana anankiray hoe izay ho jerentsika rehefa avy eo amin'ity daholo na raha tsy mety amin'ity hitanareo tsaratsara mieritreritra ny fetin'ny tompo ho avy foana fa ny tsy mieritreritra an'izay ny vomafy fa aloha mieritreritra an'izay mahafantatrareo hoe mivokatra ho azy zany mahafantatritsika hoe inona ny vokatra sy ny zavatra raha lanjalanjaintsika ny fahavoazana sy ny tsy fahavoazana amin'izay dia aloha mieritreritra ho avy Jesosy raha ho avy ary ny tompo dia lasitsika dia tsara afaka tsika dia raha tsy azy ny tompo tsika manam-pinoana miorona foana tsy hoe zay kory ny ampiverina antsika an' Jesosy fa raha tsanatria araka ho avy tampoka ny tompo dia tsika raha tsy nieritreritra hoe ho avy ny tompo dia ahoana dia aloha mieritreritra foana tahaka ny eritreretina foana amin'ny fahafatesana hoe ho avy Jesosy famantarana efa mipetsaka no mipetraka dia aloha miomana tsy tsika zay rery mitory an'izao tsy tsika rery mitory amin'izao afaka tapenareo amin'ny internet fotsiny ohatra hoe jobily na 7 fête de l'Éternel sy tétrade ohatra jerentsika rehefa avy eo na hoe construction 3e temple ohatra na hoe ny antikristy ohatra hainareo ny antikristy indisy ny antikristy mifanohatra amin'i Jesosy Kristy tompo raha Jesosy teraka tany tranonomby ny antikristy hiteraka tranonomby zany mihitsy satria izy antsoina hoe satana dia meheboebo izy ny baiboly
tsy maintsy any amin'ny royaume mpanjaka olona mbony liniana izy mitandrina foana n'le tsony zareo hoe saint-graal moa misy amin'izay hoe dia tsy maintsy jiosy izy satria ny jiosy dia miandry messia n'antikristy nefa dia faux messia tsy ho arabo mihitsy n'antikristy fa tsy maintsy jiosy n'antikristy tsy hoe verina avy any izy dia ho dadabe hoe be volombava be fa antitra be fa tahaka an' Jesosy Kristy tompony asa 30 taona 30 taona dia maty tahaka izay ihany koa manodididina dia misy fitombatombana amin'izay fa nio ny anina moa ny ahitantsika azy raha mijery nareo ny tantarany royaume any Angleterre na ny blason any ary blason royaume d'Angleterre dia iny bête iny mihitsy misy liona ny vavany dia ours ny tanany dia léopard ny kibony izay nefa le bête ny apocalypse raha misy zavatra miseho zany amin'ny trône d'Angleterre io amin'ity mety hoe mahatampoka Reine Elisabeth satria efa antitra be tsy efa 90 ans Charles ko efa ary Charles aloha fantarinareo fa izy ny franc-maçon 33 degré membre en Bilderberg group dia tsy zany koa fa ny vadiny dia tsiny hoe Diane reine du ciel dia nefa izy nananjanaka tsiny hoe William amin'ny katolika koa nefa tsiny hoe reine du ciel Marie arahana dia nanambady ny teraka an' Jesosy Prince William dia 33 ans amin'ny 21 juin 2015 teraka izy tamin'ny 82 21 juin izy ny olona voalohany nasiana puce électronique tamin'ny 96 21 juin 2015 zany amin'izany ny alina ny lava indrindra maizina betabe zany ny zavatra afaka azavaina converge daholo ny zavatra rehetra interprétation zany amin'ny famantarana amin'ny teny sy mety révélation personnelle sy amin'ny alalan'ny mpanompon'Andriamanitra maro fa ny tompony tena mahalala azy fa izy souverain raha tsy izay moa le izy miandry an'i Jesosy foana tsika raha izay moa le izy dia mimakomba antsika fa tsy ela ny enlèvement raha izay dia mimakomba antsika fa tena efa tikaiky ny enlèvement dia izay ny endrasana anisany misy ny antsoina hoe tétrady mety efa heninareo zany tétrady na mety mbola tsy heninareo dika ny tétrady dia izao ny volana io lasa mena be ohatrany rà inefatra miseho ao anatin'ny taona ray hatramin'ny 2000 hatramin'ny l'an 0 zany naterahan'i Jesosy ka hatramintsika amin'ny teny izao dia impito aloha ny nisy tétrady imbalo izy amin'ity 2014-2015 ity sady farany ny tétrady resako hoe dia tétrady mifanojo zany hoe le volana takany rà mifanojo ny fetiny jiosy ohatra zao nisy tétrady tamin'ny année 70 le mpotehany Jérusalem nisy tétrady tamin'ny 1600 koa izy zay raha tsy diso tamin'ny jiosy ny persécuté nisy empereur ny persécuté nisy tétrady koa zao tamin'ny 1400 tamin'izany ny jiosy nalefa sextanto espagnol inquisition jiosy dia fantatsika le inquisition nisy fotoana resaka jésuitsika tamin'izany ny jiosy nasaina mivoaka tsy misy jiosy tsony ohatra eto Madagasikara tany Espagne tena ndanonareo miala daholo fa otrotrotro dia avy eo nisy olona nyteny hoe reny jiosy reny manan-karena be fa nihinana volamena sy nihinana diamondro dia ny anjihandrareo ny jiosy dia nitatatatahany daholo ny kibony nitadiavany volamena sy diamondro dia betsaka amin'ny maty dia mifanojo tamin'ny tétrady zany nisy tétrady koa tamin'ny 1948 vita ny deuxième guerre mondiale dia nahazo ny indépendance ny Israël nisy tétrady koa tamin'ny 1967 dia tsisy amin'ny 2014-2015 ity ny ray fanojo ny fetiny jiosy fa ny tétrady misy ihany fa fitsina fa le mifanojo ny fetiny jiosy dia mbola anankifito valo amin'ity dia tsisy tsonitsony fanojo ny fetiny jiosy amin'ity taonjato faraiky amin'ny 20e siècle ity fanjifinjavatra ve raha jerentsika izay
masoandro izy homaizana ny volana ho ra alohany atongavany andriny Jehova izay sady lehibe ny malaza. Andriny Jehova jour de l'éternel na tribulation le fito taona zay. Zany hoe alohany atongavany fito taona tribulation dia ny masoandro homaizana ary ny volana ho ra. Naiky najango teo amin'le ndrasy ohatr'izao ny tantaran'ny Tetrady hatramin'izay nisiny nandritry ny roa arivo taona. Reo ny tetrady ny volana tena mena takany ra. Fa reo nisy fanojy sy mifandrify tamin'ny zava-niseho teto tany daholo indrindra ny momba ny jiosy. Tato zao izy nahazo ny Jerosalema. Satria ny Jerosalema talohan'io nataon'zareo hoe zone tampon any fikambanany resam-pirenena. Azo ny jiosy izy dia izay vao nanomboka namoaka an'ilay décret izy amboaritsika amin'izay ny tanàna Jerosalema. Dia vita izay ny 49 ans isan'ny taona jobiliste. Fa ny mampiavaka ny rehetrarehetra ireo reo ihany ny tetrady mifanojo tetrady mifanojo amin'ny fetin'ny éternel na cette fête de l'éternel. Dia ny antsika rery misy tetrady sy éclipse solaire. Ny antsika rery amin'ny jiosy rehefa ohatr'izao éclipse io solaire dia ny dikany izy fitsarana ny firenena. Izay mihitsy nisy fotoana nisy éclipse 2001 dia voakaboka ny firenena tratran'ny Krisy 2008 teo koa nisy. Dia amin'izareo indray rehefa mahita ny tiliny roso ity noho ny zava-misy efa hitany hatrizay dia fitsarana ny jiosy. Dia nefa nareo raha mamaky ny baiboly dia izany vanim-potoana izany ny antsoina hoe tribulation. Fitsarana ny jiosy sy fitsarana ny nation. Dia toy izao laha teny nataon'ny Laurent Fabius tany Washington tamin'ny 14 mai 2014. Laurent Fabius, ministre de la Rambahine Français. Eh bien, écoutez, je suis très heureux d'être ici et je remercie beaucoup John Kerry de m'accueillir. C'est vrai que je n'étais pas venu ici, sauf pour la visite d'État du président Hollande, mais si je ne suis pas venu ici, c'est que toi, tu n'y es jamais. et John Kerry à travers le monde, c'est notre cas à tous, et nous travaillons très étroitement ensemble. Il n'y a pas de semaine sans que soit nous nous voyions, soit nous nous passions un coup de fil. Et c'est vrai que les sujets à traiter sont très nombreux. L'Iran, puisque les conversations, les négociations recommencent aujourd'hui. Les questions qui touchent la Syrie, et nous aurons jeudi prochain à Londres, jeudi matin, une réunion de ce qu'on appelle le core group des amis de la Syrie ensemble. Les questions qui touchent bien sûr à l'Ukraine, qui nous concernent. Et puis nos relations bilatérales qui sont très bonnes. Et il y a un point que je veux aborder avec John Kerry, c'est la question du climat. Puisque, vous le savez sans doute, l'an prochain, c'est la France qui va accueillir la COP21, la grande conférence sur le climat. Et nous avons en fait 500 jours pour éviter un chaos sur le climat. We have 500 days to avoid a climate chaos. La situation est très difficile et très importante aussi. Et c'est seulement par un effort de tous, les Américains, les Chinois, les autres nations, il se trouve que la France présidera cette conférence, qu'on peut arriver à un résultat qui est déterminant pour l'avenir de l'humanité. Je sais que le président Obama, John Kerry personnellement, sont très engagés dans cette tâche et nous allons donc étroitement travailler ensemble sur ce sujet comme sur les autres. Merci. Zao ny teneny manana 10 andro tsika ao izy manomboka tamin'ny 14 mai mandrapahatonga ny korontana climatique chaos climatique ao izy. Dia rehefa nikajiny dia mitombe mihitsy 27 septembre 2015 alohan'ny tetrady farany 28 septembre 2015. Dia aorianan'izay zany izy miteny izy korontana climatique. Ny Frantsay no manomana conférence mondiale ny climat amin'izao
fa raha mamaky ny baiboly nareo dia miteny mihitsy ny tompo hoe amin'izany ny lanitra izongozo na misy zavatra betapeny asehon'ny tompo amin'ny lanitra 500 jours dimanjato andro efa tsy haiko eo 200 firy sisa nendry zareo ireo filoha ireo ny malala zavatra zay ny teneko hoe franc-maçonnerie dirigé ny Satan ny miandry zavatra anankiray dia ny enlèvement ohatra izao ny fisehony antsika izay mbola mety tsy malala hoe inona ary zany raha voandroany ianao vao naheno zany dia tsy maninona fa ohatr'izany ihany koa za tamin'ny vao naheno zany fa inona ary zany izy isika tamin'izany tena manao zany zareo fetiny trompette zay le mitsofina lava reny le izy zay tsofina mety misy eritretra Hollywood zany tsy haiko taizana hitany Hollywood an'iny fa misy zavatra matona hitan'iny izy fa ohatr'ireny no antsoina enlèvement fa diso kely izy fa tsy be tabe no levé vitsy kely no levé dia mikorotana be amin'izay to tany atao chronologie kely izy fehamora nefa ao anatiny tsika zao sady ao anatin'ny famezinana ho avy Jesosy hakany olony satria tsy tsarainy mihitsy ny olony sy ny tsy olony ny eto zany dia tokany ao an'ny olona zay tsy mino an Jesosy indrindrandrindra ireo zay matimaty indrindrandrindra zay tsy malalana zany hoentiny dia araka ny tenentsika hoe fitoana izy any an-danitra any misy nosy any misy fizarana loka any zavatra ohatr' izany dia neto amin'izay iseho amin'izay le antsoina hoe lehilahy noto raha mamaky ny Tesalonianina tsika dia zay ny tena iseho izy le lehilahy noto dia hipetraka amin'ny tenimpolon'Andriamanitra izy dia atoroko vidéo nareo momba izay 3e temple zay satria ny antikristy tsy maintsy tonga ao hiteniny tenany izy ny Andriamanitra 3e temple amin'ny Jérusalem hoaiza ny famorona ny zanak'Israely ny tempolo farany Hoe la mur de lamentation zany hoe rindrina manda ny Jérusalem rehefa andravan'ny Romanina tamin'izany io sisa adinareo fa ny tompo ny teny mihitsy tsaraiko izy satria zalany ny tany mizara telo izy Palestine tsy izy dia ho an'ny international. Quand les gens viendront au temple, ils voudront rencontrer Dieu avec chacun de leurs 5 sens. Ils voudront s'en approcher le plus possible. L'odorat est le plus spirituel de nos sens. Quand quelqu'un arrive à Jérusalem, il veut humer la sainteté jusque dans ses poumons. Il la sent et il se sent proche de Dieu. Il était utilisé chaque jour dans le temple jusqu'à ce que les Romains le détruisent, il y a 2000 ans. Mais ce rituel va renaître, je l'espère, très bientôt. Et lorsque le 3e temple sera construit,
Alors nous apporterons tous les jours de l'encens jusqu'à l'autel. Voici l'encensoir en taille réelle. Il est en bois d'acacia recouvert d'or. C'est de l'acacia doré à la feuille. Il est prêt à l'emploi. Je n'attends plus qu'un coup de téléphone. Le coup de téléphone du gouvernement israélien et des Nations Unies nous annonçant que nous avons obtenu le permis de construire. Après, je vous appellerai pour que vous m'aidiez à porter tout ça. Tout est prêt pour le 3e temple. Nous essayons de diffuser un tout autre message. Un message selon lequel tout le monde, y compris les musulmans, y compris les chrétiens, peut s'unir autour d'un même lieu de prière. Et où se trouvera ce lieu de prière? Exactement là où se situe le dôme du rocher. Il protège le rocher. Et ce rocher, c'est le Saint des Saints. Donc, vous voulez détruire le dôme du rocher et construire le 3e temple? Nous aimerions bâtir le 3e temple. Oui, c'est ce que vous souhaitez. Mais si cela se passe comme vous le dites, et que vous bâtissez un temple juif sur un site musulman, cela causera une guerre. Cela en vaut-il vraiment la peine? Cela créera des emplois pour les Arabes démunis et pour les Juifs démunis. Cela relancera toute l'économie de l'État d'Israël. Et bien sûr, cela établira une relation spirituelle beaucoup plus privilégiée entre l'humanité et Dieu. Niteneniny hoe hanao 3e temple izy dia manomboka manao fisoronana efa be da be efa pré daholo rehefa vonona zany na ny omby vonoana misy hoe omby mena zay atao fanadiovana tamin'ny andron'ny zanak'Israela dia nataony zareo tamin'ny genetika izy dia naveriny dia efa azon'ny Israely efa permis de construire zany dossier efa mitsangana efa misy architecte amintsika amin'ny teny zao manao plan d'urbanisation de Jérusalem efa miandry appel fotsiny izy alefaso amin'izay dia miorina ny trano ary amin'ny fotoana foana anamboarany zareo iny dia tonga ao ny antsoina hoe antikristy iteniny tenany amin'izay hoe Andriamanitra. Dia isy ekumenisme lehibe izy faharoa manarakarak'izay fa avetavetana ao anatrehan'Andriamanitra ny famoronana an'iny satria zafady ny zanak'Israely dia miverina anao sorona raha vao miverina aminao sorona ny zanak'Israely maty foana Kristy zay ny heviny fa izy mbola anatin'ny aveuglement. Dia amin'ny 3e amin'ny tapaka ny 7 herinandro isy enlèvement dia isy korotany eto dia tonga ny antikristy hanao hoe ohatr'izao zava-misy ary mino ny ten'Andriamanitra zao hitanareo ny zavatra ho tenen'ny antikristy rehefa misy ny enlèvement dia isy zavatra ho teneniny marobe moa ilay fanazavana fa ny ankamaroan'ny olona dia anaiky hoe zany tokoa no izy hoe lasa any reny olona reny natsoina hoe extra tsaiko terrestre misy zavatra fanambarana be da be ataony dia ino an'izany vahoaka rehetra dia hiezaka ny anao paix sécurité milamindamy izy ao anatin'ny telotona sy tapany dia amin'izay fotoana izay nisy ny antsoina hoe puce électronique. Puce électronique amintsika amin'ny teny izao ny américaine dia amin'ny 2017 tsy maintsy asiana puce électronique amin'ny vahoaka rehetra ohatr'izao ny puce électronique. C'est nouveau, c'est techno et ça fait un peu froid dans le dos. Une société américaine commence à commercialiser une puce électronique qui s'implante sous la peau, une puce qui contient tout votre dossier médical. En cas d'accident ou de malaise, un médecin équipé d'un lecteur peut immédiatement connaître vos antécédents. Mais on imagine aussi ce que pourrait en faire la police ou tout simplement un État. Orwell n'est pas loin, explication de Benoît Galeret. Traité comme un réduit à un Tsy mahazo mividy ary tsy mahazo mivarotra raha tsy manana marika amin'ny bibidia atenareo. de données informatiques, une sorte de code barre humain, une puce que les gens se font volontairement implanter sous la peau. Ça paraît dingue, mais quand on écoute Verichip, la société qui développe cette puce de la taille d'un grain de riz, il n'y aurait que des avantages à cet implant, médicaux surtout. En un simple scan sur le bras du patient, le personnel soignant aurait accès à son historique médical, à ses traitements en cours, ses allergies, tout cela même si la personne est inconsciente. Depuis quelques jours, ces puces sont commercialisées aux États-Unis, $200 environ. Immédiatement, les anti-puces ont lancé la contre-attaque. Big Brother ne passera pas, touche pas à mon corps. Les bases de données tuent la vie privée.
Les gens devraient se souvenir qu'il y a des alternatives plus conventionnelles, plus confortables, comme noter ces informations sur un bout de papier ou mettre une carte dans votre portefeuille. Ringard et hasardeux, répond Verichip, la puce est bien plus sûre. Dossier médical, permis de conduire, compte bancaire, vous choisissez les informations qui y figurent et qui peut y accéder avec un mot de passe. C'était le même débat avec les pacemakers jusqu'à ce que les gens comprennent leur fonctionnement et leurs avantages. La société avance comme ça. Si ce n'est pas demain ni la semaine prochaine, ce sera dans 2, 3 ou 5 ans, mais la puce sera partout. Les soldats américains pourraient d'ailleurs en être équipés bientôt pour consulter les dossiers top secrets ou plus simplement être identifiés s'ils sont blessés. Au Mexique, sans cet implant, on ne peut plus accéder au dossier du ministère de la Justice. En Espagne, c'est même le dernier chic dans les boîtes de nuit. Accès VIP et paiement des consommations d'un simple coup de puce. Demain, promis, c'est tout votre portefeuille qu'on vous greffera dans l'avant-bras et vous paierez vos courses en passant tout simplement sous un portique. Pardon, monsieur. Vous oubliez votre ticket. Charmant. Maksika amin'ny apocalypse dia hoe tsy mahazo mividy ary tsy mahazo mivatra raha tsy manana marika amin'ny biby. Misy miteny hoe marika biby izy dia sabata, tsy haiko andro. Baiboly dia miteny mihitsy tsy mahazo mividy ary tsy mahazo mivaritra. Misy idiran'ny fifanankalozana ara-baritra zany, resaka vola. Amintsika amin'iteny izao misy ny Orange Money, Airtel Money, Telma, M-vola. Reny dia efa manomboka melo lalana sahady idiran'ny puce électronique. Io ny lalàna fotsiny ohatra tsy mahazo ohatra zany hoe tsy mahazo mianatra ny zanakao raha tsy ohatra hoe mana certificat na batisa. Le niteneniny teo raha tsy manao vaccine azafady. Le niteneniny teo izy any Meksikano izy tsy mahazo makany amin'ny fitsarana ianao zany raha tsy manana puce satria ny dossier rehetra any efa resaka puce. Satana séducteur. Dia niteneniny rehetrarehetra teo zao zavatsoa. Hoe resaka fahasalamana ohatra fa tsy teneniny anao ny eo ambadika. Ny puce électronique io dia zao afahany mijery anao n'aiza n'aiza. Téléphone zao izay ny fitaovana ampiasain'ny Amerikanina mijery terroriste. Dia raha mamaky tsika amin'ny andron'i Jehova, vakiako kely, ny olona ozy izy amin'ny andron'i Jehova dia azana mafy dia mafy. Hokarohana ohatran'ny volamena dia izay tratra dia ho lefonina. Izany hoe hitsoaka ny olona izay tsy manaiky amin'izany fotoana izany tsy hanaiky an'ilay antikristy. Fa raha misy puce électronique izy, jereva zao ny Telma aiza ho aiza misy azy, ny Orange aiza ho aiza. Misy réseau daholo ary voalaza amin'ny Baiboly fa any aparany any izy dia mitombo ny fahalalana. Nareo ve tsy mieritreritra hoe malaky be tsika zao? Satria Jesosy miteny hoe hiafoezina zany andro zany, hiafo ny andro mba tahaka manana ny tsy manana, mba tahaka manambady izay tsy manambady. Izany hoe miafo ny fotoana. Dia miafo izany dia mila rapidité be da be koa dia fikarohana farany mahomby dia tsy hoe télécommunication. Misy atsondra hoe échelon, misy an'izay zarainy échelon 5 ty tany ty, efa vita zara. Ny puce électronique zany efa tamin'ny 95 ny implanté-na tary anaty ranomasina, anaty biby sy ohatra zany. Ka na hitsoaka izy ianao na hitsoaka izy ianao téléphone-anao maty ary dia fahitananao. Ary tsy izay ihany, ianao manome information gratuit amin'ny satana amin'ny alalan'ny Gmail, Facebook sy tsy fantatro daholo. Efa stocké, atoroko nareo hoe aiza daholo reny information reny mandeha. Fa hiasy reny amin'ny fotoana. Vakiky kely aloha le be da be le helotra. Vakiky kely aloha le amin'ny Isaia. Zay le teny. Satana zany raha hijono anao tsy eritreritra mihitsy meko piso anao na hoe ampiasaina internet zareo ataovy zao. Misy hevitra ambadika. Contrôle total, fifehezana ny tany. Fitadiavana raha misy olona sendra hitsoaka ny erinany. Fa na anankiray ny sarobidy amin'ny satana ny anaovany io zavatra rehetrarehetra io rahan'i Jesosy io Fa tsika tsy mahita amin'ny mahasarobidy azy. Amin'ny satana zany tsy isy olona velany very fotsiny amin'izao zany. Hoe andehandeha fotsiny amin'izao. Tadiaviny tsara daholo dia manao séduction izy. Ny internet zany armée américaine namorona azy. Miaramila mamorona zany amono ny dikany. Fa tsika vao fitaka. Facebook zany zao marina mihitsy zany fitanao misy namako zao misy taona tsy hitako dia mitapy ny anarany fotsiny amin'ny tena dia hitako izy. Ny anao nefa nataonao tany daholo ny namanao, ny voisin anao, ny dadanao, ny mamanao, ny adresanao rehetrarehetra. Stockendrareo antsony hoe misy ordinateur la bête any Bruxelles, 3 étages io, stocké ny données rehetrarehetra. Ankoatr'izay koa ny sampana fitsikilovana Amerikanina sy ny ireo tanàna andalam-pantrony ireo, isaky mitelecharge application ao amin'ny téléphone, sy isaky mampiditra piso amin'ny téléphone dia mandeha any daholo.
jerentsika kely zay tsy afaka mitsoky zany vitsy dia vitsy izy Andriamanitra ny farany no tafavoaka amin'ny andro farany. Séducteur Satan. On savait déjà que la NSA américaine pouvait utiliser les téléphones portables pour surveiller les communications téléphoniques ou les courriers électroniques. Ce que l'on apprend, c'est que ces téléphones portables sont devenus tellement puissants que les services américains et britanniques peuvent apprendre beaucoup plus sur qui nous sommes, ce que nous faisons, que ce que l'on pensait. Comment? En se glissant dans nos téléphones portables, dans nos smartphones. On utilise ces smartphones pour télécharger des applications tout à fait innocentes. Par exemple, un jeu, l'un des plus utilisés au monde, Angry Birds, 1,7 milliard de téléchargements. On joue tranquillement, mais ce qu'on ne sait pas, c'est que pendant le téléchargement, la NSA s'est glissée dans l'application, elle s'est glissée dans notre smartphone. Même chose pour des applications tout à fait banales et courantes comme Google Maps ou Facebook. Et ainsi, en collationnant toutes ces informations, les services américains et britanniques peuvent savoir quels sont nos contacts, où nous sommes allés les 3 derniers jours, quels sont nos goûts. Et selon ces fuites, encore une fois, d'Edward Snowden, révélées par la presse internationale, les services peuvent même savoir quelles sont nos opinions politiques et nos orientations sexuelles. Satana zany tsy miteny atsika mihitsy ratsy mipiso fa tsy fatatsika tsika olombelona misy resaka hoe resaka fréquence misy ohatran'ny resaka hypnotisme afaka baikony ianao rehefa misy puce électronique zay ny tena tsy tenenina aminao raha miteny aminao zany baikoko à distance fotsiny hoe vonoa ihany na dia vonoanao tsy tompony tenanao ianao. Baiboly dia milaza mihitsy rehefa ho avy Jesosy Kristy tompo dia miara-mila be da be amin'ny biby teo izy hiady aminy. Apocalypse 19. Raha tsy olona efa possédé zany, raha tsy olona efa tsy tompony tenany tsy mahavita an'izany dia izay nefa ny zavatra ho izy. Fa anatin'izany zany tsika izao temple efa eo ny puce efa paritaka 2017 izy ny président Barack Obama dia izy fanenjehana mafy anjohan'ny firenena rehetra, tany rehetra, ny olona izay tsy nanaiky ny famonjen'i Jesosy tamin'ny olona ivomao dia iveriny Jesosy Kristy tompo satria raha tsy afoezana izy amin'ny fotoana izany dia tsisy nofovonjena satria betsaka ny olona ho faty amin'izany. Zanak'Israely dia voalaza mihitsy hoe ny 2 patelo nozy izy maty dia 1 patelo nozy izy afaka. Fakitsika kely ny Zakaria be da be zany le faminaniana fa Zakaria 12. Zakaria 12, Zakaria 14 amin'ny anaran'i Jesosy. Zakaria 14 amin'ny indro isy andron'i Jehova ho avy ka ho baby aminao ho zarainy ho mpifoninao ary angoniko ny jetrisa rehetra amelan'i Jerosalema dia ho afaka ny tanàna ka robana ny trano ary ho saviana ny vehivavy ary ny tsasanky ny tanàna dia ho lasako babo fa ny vahoaka sisa dia tsy ho fongorana avokoa amin'ny tanàna.
zavatra ho avy amin'ny Israely io fanety amin'izao tontolo izao koa dia raha mandinkinareo ny 7 zao ny 7 trompette ny kapokan'Andriamanitra miapira io 7 kopy misy avandra lehibe ozy izy ndresaka tamin'ny Job Andriamanitra ny fotoana dia taizanao hitanao izy le avandra vaventy izay voatahiry izy amin'ny andro fahatezerana 50 kilo misy miteny 50 kilo ny ray calcule 50 kilo miaraka amin'ny poids riny avy ety Bruce Lee fiara mitotona eny ambony étage tany États-Unis namon'olona be tabe ny lozany raha makiny apocalypse na dia hitanareo fa amina inona be tabe ny milaza an'izany dia tratra amin'ny fahaterena ny zanak'Israely dia hitodika amin'i Jesosy amin'izay izy dia amin'izay fotoan'izay izy dia handatsaka ny fanahiko amin'ny taranaka Davida dia hitomany izy isaona azy tahaka amin'ny fisaonana zanaka latokana ary hijery an'izay ny lefoniny izy aleny lefoniny Jesosy ny lefoniny zanak'Israely dia hitomany azy isa-tokantrano izy mitokana isaky ny firenena mitokana zany hoe tena hoe ohatra tsika izao dia tonga dia mino an'i Jesosy fa efa sisy io satria Paul dia miteny mihitsy an'izao hoe na dia maro eny fasika ary izy ny zanak'Israely dia ny sisa ihany no vonjena ny reste Andriamanitra dia Andriamanitra ny reste ny ambiny ny vitsy fakitsika Zakaria 12 amin'ny anaran'i Jesosy andin'ny 10 ary hidiko amin'ny taranaka Davida sy amponina ny Jerosalema ny fanahy ny fahasoavana sy ny fifonana ka hijery izay ny lefoniny izy ary isaona azy toy ny fisaonana zanaka latokana izy sady alahelo azy toy ny fahalelovan'ny lamatoa ary amin'izany andro izany dia fisaonana lehibe any Jerosalema toy ny fisaonana tao Hadadrimona eo amin'ny lohan'ny Megido isaona amin'ny sitokatokana ny tamy samy misy ampianakaviany fianakavian'ny Davida mitokana vadiny mitokana fianakavian'ny Natana mitokana vadin'ireo mitokana ary fianakavian'ny taranaka Levi mitokana vadin'ireo mitokana fianakavian'ny Simeon mitokana ary vadin'ireo mitokana ary fianakavian'ny sisa rehetra mitokana isam-pianakaviany dia rehefa mamaky tsika 14:3 Zakaria 14:3 amin'ny anaran'i Jesosy dia hivoaka Jehovah ary ady amin'ireny Jetlisy ireny tahaka ny fameliny tamin'ny andro fiadiana ary amin'izany andro izany ny tonga ny joro eo tendrombohitra oliva eo atsisy ny tandrifan'i Jerosalema ary ny tendrombohitra oliva hitresaka eo afovoany atsinanana sy akandrefana ka hisy loasa lehibe ary ny atsaka ny tendrombohitra hifindra hiana varatra ary ny atsasany kosa hiana atsimo dia tadio fa Jesosy rehefa niakatra dia taiza izy niakatra teny tendrombohitra oliva dia izy le anjely hoe ry lehilahy galany ihany iny Jesosy Kristy tompo ino izy dia mbola hiverina indray tahaka ny nahitanareo azy dia eto izy miteny hoe Jehovah niverina eo amin'ny tendrombohitra oliva ny tongony mitotona dia eto izy miteny hoe Jehovah izy hijery azy lefoniny izy Jesosy Kristy tompony Andriamanitra Israely Andriamanitra marina Andriamanitra ray Andriamanitra tia atsika raha makinareo Isaia 2 dia miteny mihitsy amin'izany andro izany izy dia mifiandrina andra ny zanak'olombelona atao amin'ny tanondrika fa Jehovah nisandratra amin'izany andro izany ireo tilikambo tsara tare rehetrarehetra ireo sederan'ny Libanona rehetra ireo fahatsarana rehetrarehetra ny zanak'olombelona izy atao amin'ny tanondrika fa Jehovah rery ihany nisandratra amin'izany andro izany rehefa miverina Jesosy izany ho potika daholo hitanareo Tour Eiffel Statue de la Liberté be da be dia hanavaovy indray dia hiditra amin'izay ny antsoina hoe ary fiverenan'ny tompo io mety mitombe amin'ny andro fanavotana ny zanak'Israely le Sokoto afaka fito taona après ny enlèvement satria tsy maintsy tanteraka daholo zay ny mahatonga Jesosy miteny tsy maintsy tanteraka izay rehetrarehetra ny soratana amiko tsika moa manaraka lalàna fotsiny akamaroany finoana amin'izao fa tsy fantany ny dikany fa ny dikan'ireo dia Jesosy Kristy tompo zay mahatonga ny ten'Andriamanitra ny tena amin'ny Kolosiana hoe aza misy manaiky izy hitsara ireo na ny fihinanana na amin'ny andro na ny fotoana fa aloko ny zavatra ho avy rehefa ny tenany dia Kristy amin'ny millénium fety tsy maintsy ataony olombelona dia fety ray irery sisy isa-taona dia ny fetin'ny tabernakla raha mamakinareo Isaia 66 za irery fa ny ankoatr'izay fa tanteraka zay sisany tsy tanteraka raha tsy amin'ny dika ny fetin'ny tabernakla manko na fitoerana amin'ny trano ratsakazo dia mitoetra anday petraka ho aminy aho izy Andriamanitra tamin'izy nanao ny tabernakely tamin'ny zanak'Israely dia izay irery ny ataontsika mandritry ny taona rivotaona ka tia Madagasikara tsika aloha satria nitandrazana mety tompo antsika ary azakivinareo Madagasikara zany izy taona kivy tsy manana fanantenana fa mboaritsika izy amin'ny millénium tenin'Andriamanitra zany
marina ane zany Isaia 11 vakeo Isaia 66 anorona trano ny oloko amin'izany fotoana zany ary izy nipetraka ao amboly izy dia izy ninana fa tsy mifahavalona ny andro ny oloko amin'izany fotoana zany izy dia 100 taona raha ohatra mivohozina tahaka ny azo ny andro ny oloko amin'izany ny zazakely izy lalao amin'ny bibilava mandroaka azy milalao amin'ny liona milalao amin'ny bero amin'ny millénium mane zany verina 700 taona ny fotoana fiainantsika le olona misy vitsivitsy tafiditra amin'ny millénium fa tsika zay faolive manana endrika an' Jesosy tsika miara-manjaka amin'i Jesosy dia mampianatra ny olona eto tsika dia amboarintsika tsara amin'izay io tsy alany bois de rose firy izy bois de rose mbola tsangany tompo amin'izany tiako tenenareo zay fanantenana raha kristianareo maniry zany eny tsika ho avy eny trompetra ry zareo aza matory ho avy Jesosy ho avy ny tompo tsy fantatrareo ve ny sinina rehetra efa reny na tsy ho avy ary izy miandry azy foana fa za mino anareo raha ny finoko personnellement fa rehefa ohatra ihany sao dia tena nitory zavatra diso tompo souverain zay ny zavatra tsy takatsika souverain zany dia ohatrany manana fanazavana amin'ny fotoanany foana izy nefa mitombona amin'ny fotoanany souverain izy dia manana fotoanany izy fa raha fahafantarako ny fahatsony hoe farandro zay mba kely meny tompo dia mimakomana koa nareo aloha mimana foana na tsy olaive mort fa na ny fahafatesana ane tsy mery na 20 taona ianao na 2 taona fa mahatsara anao no mahafantaranao Jesosy efa ho avy hitsangananao fahamasinana zay tsy manam-pahamasinana tsy hahita amin'ny tompo tanora indrindrandrindra Jesosy mitady tanora tanareo ny tanora tena mila mitory zay satria zao rehefa ho avy ny fanterana tsy afaka manao inona ntsony ianao amin'ny fahatanranao ianao manana hery ahafanao mitory amin'ny hery sy mifahefana amin'ny fahateranao ianao fahendrena sisa ny anananao fa tsy manana hery ntsony ianao ahafanao mitety amin'ny Madagasikara nandeha ho aiza Jesosy ny tao anatin'ny fahatanrana no nitory 30 taona 30 taona fa ankehitriny ny tanora variana be mihitsy satria efa mpitehan'ilay atsotsika hoe Illuminati rehetrarehetra ka hatramin'ny dessin animé jeu vidéo film rehetrarehetra tia hamonjy antsika reny mba zavatra mahasoa aloha jereny zavatra mahasoa ianao hoe hijery film eo anao tantaram-pianakaviana amin'ny 7 ka hatramin'ny 9 sasany tsy alohanao mamaky baiboly inona ho avy maro na tompo manao fikarohana ianao be ny zavatra mila hitsana rehefa hiaraka amin'ny Jesosy zany Jesosy dia maka olona masina Jesosy dia maka olona vokatra misy fruit sao dia surprise amintsika rehefa avy eo tsy nandondona mafy dia mafy eny izy dimy rahavavy virgine fa efa nkatina varavara Esau dia nandondona mafy dia mafy ny Jakoba mba azo fitahiana ranomaso izy le izy fa le zany mahatonga antsika tsy manapa-kevitra ohatranahako ihany nisy toana misy namaky baiboly dia nampatsahivy ny tompo ana mihitsy hoe ohatra zany Jesosy ny tompo rehefa miteny izy any amin'ny Egypte toy izy hoe efa mba mivahiny tany Egypte ianao izy aza mampahory vahiny izy sy mpitondra tena fa efa mba mivahiny tany Egypte tia nitenena amin'izany dia zao za koa mba ohatran'ireny ihany ka dia matetika mantsika tonga dia miteny fotsiny fa za tena ohatra zany mihitsy taloha fa ny zavatra nampiovany saiko fotsiny dia zao mila fanapa-kevitra le izy ny fahasoavana eo fa ny fanapa-kevitra ny fahamasinana zany dia mila asy mila fanapa-kevitra anao fahamasinana fa tsika ohatran'ny fahasoavana fa rehefa hiditra amin'izay tsika ny toka zao tena tiako be mihitsy fa tena ndray andro zay tena nandray fanapa-kevitra tena ho izy isika tena tiako le izy mahita amin'ny télé dia mitelin-droro tiako le izy fa rehefa raisinao fanapa-kevitra hoe tsy hinana nyty tsony ampy zay io dia mialo fa le izy mangataka tsika amin'ny tompo hoe afao amin'ny sigara afao amin'ny toka afao amin'ny télé afao amin'ny jeu vidéo afao be da be ny zavatra hitsana zany mitenenareo nefa le izy mbola tiatsika ka zavatra tiana zany tsy ala aminao mihitsy zavatra tsy tianao io leo ianao izy amin'ny fifonana ny iverenanareo amiko fa akizakely Jérémie amin'ny fifonana amin'ny fifonana ny fiverenana amin'ny Jesosy 31:9 ary ikriko anareo izy le fahotanareo zany hoe le zavatra tiatsika io zany raha mbola tsy marikriko eo amintsika io dia mametrafa ny taniny mbola tiatsika izy zay ary raha tianao io tsy afaka aminao zany io tsy afaka aminao zany io Isaia 31:9
Azafady Jérémie 31:9. Amin'ny fitomanina no niaviany ary amin'ny fifonana no hitondrako azy ary hoentiko any amin'ny renirano izy amin'ny lalana mahitsy izay tsy atafitohana azy. Dia raha mandinika anandray tsika eo amin'ny 9:20 dia izao mivoalaza no nefa tavaverina tokoa dia vao nalala fanenenana ary efa nampahafantarana ny toetenako aho dia nitehitratra menatra sady mangahy ahy aho latsany tsy ny fatany rà menatra mangahy ahy tsy ny fatany rà zavatra tiana rehetrarehetra. Misy taona rehefa mieritreritra azy tena hoe tena za moa dia navita an'izany. Fanapa-kevitra tena mila raisitsika zany. Tenenina foana hoe mibebahana rehefa akaiky ny fanjakan'Andriamanitra. Raha 2 arivo taona zareo nitorin'izany rary ny razany nitoriana ankehitriny. Izay tsy mitory anareo an'izany dia mialahy. Tsy hamonjy anareo reo. Tsy hamonjy anareo mihitsy ireo. Mpamitaka, mpandrobo, mpandringana, mpiotiondry, fabaiboly, vakina, janona ao an-trano mangingina dia angatao ny tompo. Dia raisy ny fanapa-kevitra fahamasinana indrindrandrindra raisy ny fanapa-kevitra zareo dia izao zany zareo ho avy eny ny tompo ho avy ny tompo moa efa vonona va ianao. Tsika tena mora variana mihitsy. Any amin'ny Luka 21 izy dia miteny izao mihitsy Luka 21 ianarany Luka 21 andininy fa 4:30 ary mitandrema Luka 21:34 ary mitandrema fandrao mifonareo ho vesary mivokatra ny fisotrotoka sy ny fahamamona sy ny fiahinana zao fiainana zao ka ho avy tampoka aminareo tahaka mifandrika izany andro izany. Fa hiantra amin'izay rehetra mitoetra ety ambony tany zany rehetra izany fa miambena ka mivava mandrakariva mba hahery ianareo ka handositra izany zavatra ho avy rehetra izany ary hitsangana ohatrean'ny zanak'olona. Ho avy tampoka ho izy ho andreo ino ho andreo misotro toka ho andreo milalao ho andreo manahy an'izao fiainana izao. Inona no haninay? Inona no sotronay? Moa ny anina tsy mety amin'ny fitafiana va? Izy ny tompo. Tsika manahy loatra n'le ahoana no avy, ahoana zao ny trano, ahoana zao ny tany, ahoana zao ny fiara, ahoana no avy ny zaza. Toy izy Jesosy hoe tahaka izany no sain'olona tamin'ny andro Noa. Nanao ny fiainana izy, nanorina izy, navoakapakarina izy, napakabady izy, nanao izay nataony izy. Rehefa tonga ny fotoana izy nidiranao atao amin'ny fiara dia ringana daholo izy rehetra. Zany hoe zavatra rehetra ataontsika dia mandeha ohatran'izao mihitsy. Miasa isaky ny latsinainy, miasa isan'andro, manao ny ataoko ihany fa ny fo efa vonona ve rehefa tonga ny levement dia ringana daholo izy rehetrarehetra ho anatiny io. Aoreny tsara aoreny tsara fa ny tompo efa ho avy. Dia izay ny fizotran'ny fiverenan'i Jesosy. Izay raha mbangivango izay fa afaka hidirana lalina fa be détail loatra izy fa izay ny fiaina. Ho avy ny antikristy ho avy ny puce électronique ho avy ny enlèvement veriny Jesosy metraka ny arivo taona dia miomantsika fa efa akaiky ny tompo. Izay angamba.